Nakafany atran'ray tompolasy tompovavy no itsidena tokantranonao amin'izao alatsinainy fahenina amby roapolo ny volana oktobra taona roapolo sy roa arivo izao. Atolotra antsika ny arahaba ary asainam-panazantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Ny vaovaon'ny lafin'ny fampianarana avy hatrany nentsika manomboka ny fotoana amin'ity hariva ity. Androany tokoa mantsy ny datin'ny fahenina amby roapolo ny volana oktobra izay daty napetraky ny fanjakana idirana amin'ny fomba ofisialy ny taom-pianarana roapolo sy roa arivo raika amby roapolo sy roa arivo. Raha hoan'ny tetsy amin'ny EPP Antanimena tetsy Avasakosy ary dia ny tombony isan'ny mpianatra niverina an-tsekoly araka ny fanazavana azo toerana dia noho ny tsy fisian'ny vola alohan'ny ray aman-dreny intsony na tonga izay fitombon'ny mpianatra izay. Raha antsika ao anatin'ity fanadihadiana ity ny mikasika izay. Tonga mavitrika ireo mpianatry ny EPP Antanimena Avasakosy niatrika ny fitaoam-pidirana androany. Mpianatra misa 470 no voasoratra anarana teto amin'ity sekolim-panjakana fanabeazana fototra eto Antanimena ity, manana efitrano fianarana 420 ny sekoly. Mampianatra mpiasam-panjakana 520 miampy firamina 4 no misahana ny lafin'ny fampianarana ny ankizy. Mialohan'ny fidirana an-dakilasy androany maraina dia nisy ny toromarika vitsivitsy avy amin'ny talehan'ny sekoly. Tonga mavitrika ny ankizy tamin'ity andro androany ity. Ny fandaminana moa mbola somary atao hoe sahirakirana kely ihany satria maro ny ankizy ny mpampianatra eto aminay koa tsy ampy raha teo dia mbola misy fandaminana izay atao mbola miandry kely ny efa nisy fangatahana zany natao tany amin'ny Sisco amin'ireo mpampianatra tsy ampy ireo fa na izany na tsy izany ary dia atao ny lamina rehetra hitazomana ny ankizy ampianarana ny ankizy eto amin'ny sekoly. Nisy mihitsy aloha zany ny atao hoe cotisation teto amin'ny sekoly izay misy anay fa tena 0 ariary tokoa kanefa misy ihany araka ny kabarizay natao ny filoham-pirenena tamin'ny herinandro lasa teo arakaraka fandaminana sy ny filan'ny sekoly tsirairay dia ny 3 volana voalohany ity aloha zany dia tena 0 ariary fa raha ohatra ka mety hisy filana fampandehanana kely eo amin'ny fotoana rindrina eo dia mety ampivory ray aman-dreny dia arakaraka fandaminana. Fa ny angatahana moa zany dia ny mba handraisan'ny fanjakana andraikitra amin'ny fanatanterahana izay tena natao filoham-pirenena izay hoe 0 ariary ka angatahana mba ho 0 ariary tokotrany hatramin'ny farany. Nahazo toana avy amin'ny fanjakana ihany koa ny sekoly ka ny alarobia izao no hozaraina ny fitaovana avy amin'ny fanjakana. Ny fanohana izay natao fanjakana araka ny feore aloha zany dia efa misy caisse école aloha zany entina mpandehanana mety efa ho avy eo arindrina kely eo. Misy koa ny kit scolaire izay sorana be dia be ny fitondram-panjakana, misy ao ny kitapo ho an'ny ankizy tsirairay, misy ny tablier, misy ny fitaovana ao anatiny toy ny cahier dia isorana anazy zany fa tena manampy be dia be tokoa sekoly indrindra fa ho an'ny ray aman-dreny ety fanabeazana fototra. Maro be ireo ray aman-dreny no tonga nanatitra ny zanany tamin'ity andro voalohana ity. Na ny farana aza ny amena ara-pahasalamana dia mipetraka tsara avokoa ny fepetra ara-pahasalamana eto anivon'ny sekoly EPP Antanimena. Tefirina zao? T4 dia manahoana ny fafaliana hoe verina hianatra indray? Tena faly be? Inona ny tena mahafaly zao aty ampianarana? Inona mahafaly? Mianatra? Mianatra ny tena mahafaly. Dia inona koa? Dia mahita ny namana? Namanay zao tompo. Tsy mety milatsa mihitsy raha izay ny teo anivon'ny sekoly fanabeazana fototra na ny EPP dia ho an'ny CEG Kosaay indray izay nanaovana fanadihadiana tetsy amin'ny CEG 67 hectare tetsy Betsy Mitatatra dia araka napetraky ny fanjakana mahakasika ny resaka fampianarana izany dia ny efatra herinandro voalohany dia natao ho famitana ireo lesona mbola tsy vita tamin'ny taom-pianarana 2024 raika amby roapolo sy roa arivo. Tetsy ankilan'izay dia nizotra araka ny tokony izy ny fidiran'ny mpianatra teo anivony izany CEG 67 hectare izany fanadihadiana. Mpianatra misa 304 eo nanomboka teo amin'ny kilasy fahaenina ka hatramin'ny kilasy fahatelo ny tonga niatrika ny taom-pianarana roapolo sy roa arivo raika amby roapolo sy roa arivo eto amin'ny CEG Betsy Mitatatra 67 hectare nandritra ny fidirana ofisialy androany.
raha nanao jery-todika ny taom-pianarana 2024 2025 ny talen'ny sekoly dia natratra 700 ny taham-pahafahana ho an'ny BPC. Nisy ny toromarika vitsivitsy avy amin'ny mpitantana ny sekoly mialohan'ny fidirana. Lamina ny fidiran'ny mpianatra tamin'ity taom-pianarana vaovao ity satria moa zany ny zavatra nataonay androany maraina dia mijery ny lista ny mpianatra isaky ny klasy mifanandrify aminy aloha zany ny mpianatra dia samy mamonjy ny filaharana mifanandrify amin'izay dia rehefa vita zay dia misy atao hoe toromarika nomena andreo mpianatra ireo teo amin'ny filaharana dia vita ny filaharana dia namonjy ny salle de classe mifanandrify amin'ny tsirairay avy ny mpianatra dia any zany no nizara ny emploi du temps zay zany aloha nataonay androany vita ny fizarana emploi du temps zany androany dia mody ireo ankizy ireo fa rapitso manomboka ny fianarana tena izy. Raha ampitso vao anomboka ny fampianarana fa ho an'ny androany dia natokany sekoly izarana ny emploi du temps fotsiny ihany. Nisy fepetra manokana ny raisin'ny fanjakana eo amin'ny fandaharam-potoana noho nisy ny fotoana lava tsy nianaran'ny ankizy vokatry ny Covid-19. Misy ny fotoana anaovana rattrapage zany famenoana ny banga zay tsy vita nandritra ny valana retina coronavirus tamin'ny taom-pianarana lasa mandritra ny 4 herinandro. Vita zay 4 herinandro zay dia miditra amin'ny programma zay klasy misy azy amin'izay le mpianatra tsirairay avy. Zay zany no zava-nisy teto amin'ny sujet be tsy mitatatra fa amin'ny ankapobeny dia azo ny lamina zany ny fidiran'ny mpianatra teto aminay. Mbola manana olana eo amin'ny efitrano fianarana ny sekoly hoy ny tale satria dia 720 monja ny efitrano fianarana koa tsy maintsy misy ny fandrindrana ny fandaharam-potoana. Misy 700 eo ny mpampianatra iandraikitra ny fampianarana eto amin'ny CG67 hektara ary 700 ny mpandraharaha. Ivadika lafim-baovao hafa isika anisan'ny foto-drafitrasa goavana notokanan'ny filoham-pirenena tamin'ny fandalovan'ny tao Ambatondrazaka ny fanatsarana ny tsiranam-piaramanidin'ny Feramanga sy ny lalana Feramanga avaratra mivoaka amin'ny lalam-pirenena faha-420 ao amin'ny distrikana Ambatondrazaka. Andalana ihany koa ny fanamboarana ny lalana faha-420 tatitra ny andinindin'ny vaovao vola ravoavy Tsiry Rakotoarson. Asa fa tsikabariny an'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina hoy ny député IRD Andry Ratsivahiny. Ho an'ny distrikana Ambatondrazaka manokana dia nisy ny efa tanteraka ary ao an'ny dalana ny fanatanterahana ny fampanantenan'ny filoham-pirenena ny mponina Ambatondrazaka. Anisan'ny foto-drafitrasa goavana notokanan'ny filoham-pirenena tamin'ny fandalovan'ny tao Ambatondrazaka ny fanatsarana ny seranam-piaramanidin'ny Feramanga sy ny lalana Feramanga avaratra mivoaka ny lalam-pirenena 420 ao amin'ny distrikana Ambatondrazaka. Andalana ny fanamboarana ny lalam-pirenena 420 ny andiany voalohany amin'ny fanamboarana dia mampitohy ny Morarano Gara sy Ambosary ary nanomboka ny faran'ny herinandro teo ny asa fanamboarana. Andiany faharoa ny lalana RN 44 mampitohy ny Moramanga sy Ambatondrazaka izay mirefy 370 km. Raha anisany teboka mainty nampitarainan'ny mponina ny tetezana manainga zipo amin'izao fotoana izao dia eo mpamaranana ny fanamboarana izany. Rahantsika mahita moa amin'izao fotoana izao fa misy solombavam-bahoaka izay ao anatin'ny fanoherana amin'ny teti-faritra amin'izao fotoana izao milaza fa nory zareo ny nahatonga ny foto-drafitrasa vita. Nory zareo ihany koa milaza fa misy koa ny tsy vita fa eto zay dia miteny fa raha mahita zay ny zavatra misy any amin'ny distrikany Ambatondrazaka aloha ny resahana dia ny fampanantenana nataon'ny filoham-pirenena dia vita amin'ny atsakany sy ny andavany. Raha ny fanaovana lalana ny resahana dia ao anatin'ny fanamboarana ny lalana ny fanaovana point noir aloha zany hoe raha ohatra ka misy lalana lavabe zany dia le lalana tena ratsy no amboarina fa avy eo dia tohizana fanamboarana lalana ary lalana Ambatondrazaka dia tsy nisy fitondrana na vita azy afa-tsy ny fitondrana Andry Rajoelina amin'izao. Maro ny eritreritra ny anao an'izany lalana zany nisy ihany koa ny tena nini tsy hanao an'ilay lalana fa dia raha mahita masomera mahita ary vahoaka fa ny fitondrana Andry Rajoelina no mahavita ary ahavita ny lalana Ambatondrazaka io. Ankoatra ireo dia amin'izao fidiran'ny mpianatra amin'ny taom-pianarana 20 raika amby 20 izao dia voanazo EPP manara-penitra Ambatondrazaka izay mahazaka mpianatra misa 100. Efa vita hatrany amin'ny 20 isan-jato ny kianja Rasolonjatovo. Raha tsy ahivina nandritra ny fandalovan'ny tao Ambatondrazaka nilaza ny filoham-pirenena Andry Rajoelina fa tsy ho lavitry ny fandrosoana intsony Ambatondrazaka izay sopotry Madagasikara.
nanamafy ny filoham-pirenena fa manatanteraka ny velirano nataony tamin'ny vahoaka n'Ambatondrazaka ary tsy maintsy vita hoy izy ny kianja manara-penitra ary ny lalam-pirenena fa 420 mampifandray n'Ambatondrazaka sy Moramanga. Ho an'ny Benenitra kosa indrisika amin'ity vaovao manaraka ity, tsy teny ny fampiarana ny fampidirana ny distrikan'ny Benenitra ho faritra fa-420 miaraka amin'ny ampany andrefana sy Betioky izay iarahan'ny distrika 3 ao amin'ny plateau Mahafaly hoy ny solombavambahoaka Idéalson. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarson. Tsy ao anatin'ny faritra fa-420 izay arahan'ny distrika 3 ao amin'ny plateau Mahafaly, eritreretin'ny solombavambahoaka Idéalson ny distrika ny Benenitra hoy ny député Randrianandraina Théophile sy Maravo ray aman-dreny avy ao Benenitra. Nosoritan'ity solombavambahoaka ity fa tsy teny ny fampiarana ny fampidirana ny distrika ny Benenitra ho faritra fa-420 miaraka amin'ny ampany andrefana sy Betioky. Ankoatra izay, araka geografika dia mifanalavitra ary lalana tsy vita raha tsy herinandro ny mampitohy ny Benenitra sy ampany andrefana. Tsara le hevitra za ma somary taitra ihany raha naheno fa hoe nampidirina ho any amin'ny faritra ny plateau Mahafaly ny distrikany Benenitra. Tsy sanatria akory hoe tsy fitiavana an'ireo distrika rahavavy anankiroa Betioky sy Ampania satria reo no distrika mifanolobodirindrina aminay Benenitra. Tsy zay, tsy hala fa fianakaviana daholo reo namanareo fa kosa ny tsy mahamety azy voalohany tsy nisy ny teny fampiarana. Zay zany fa raha nanao an'iny zandribeko isorana satria matoa izy ny latsaka député zay ny fampanantenana nomena ny vahoaka ny izy ty Ampania fa ny tsy fampiresahana zany molana ity fangatahana faritra ty tsy voazao satria tena nay député fatranaina tato nangatahanay io tamin'ny fitondrana nisy teo aloha zany hoe ny faritra nangatahanay tamin'izay dia hoe faritry ny salo zany hoe distrika bara zany anakefatra Benenitra, Sakara, Ankazoabo, Beroa zay zany nangatakany. Raha ataontsika hoe misy zany ny fanohizana ny asa mpanjakana ary tokony hitohy na zay koa mangetaheta an'izany zay le continuité de service zay zany toerana tokony hisy an'ny Benenitra any amin'ny région ny Isalo faritra Isalo zany nametrany azy mba tsy hisian'ny fanavakavahana ara-poko zany satria reo no district mitovitovy fomba zany ka raha niteny zandribeko hoe ampidirina any amin'ny plateau Mahafaly zahay eo amin'ny district ny Benenitra antony maromaro zany tsy akasitrahana iny amin'ny lafiny fifandraisana zahay zao raha mandeha any amin'ny district any Ampania zany asa afaka herinandro zay vao tonga raha mandalo Beza 3 andro mipetraka eo Beza mandeha Betioky 2 andro satria tômôbily avy agna Tuiliara andeha Ampania raha feno dia mijaly eo zay zany olana voalohany zany eo koa am'le toetany zay Benenitra zany dia azo lazaina amin'ny ohabolana hoe Zanabory na Zanabivy zay tsy manendrika manenjika hoe ratsy fa zay amin'ny lafiny toetany zay ohatrany manano sarotra anay zany andeha marina tokoa zay voalazany député de Madagasikara voafity ao Benenitra izay zavatra lazainy zay satria zahay raha dinihina par rapport ny Tuiliara dia lavitra be zany Ampania zany ary mandeha tomboky 4 andro moa zahay hanatona zany faritra ny Ampania zay raha ohatra karatasena any Benenitra izahay ka raha amiko ray aman-dreny solotenan'ny ray aman-dreny zay voavolombelony zao zavatra tenen'ny solombavambahoaka zao dia marina ny zavatra lazainy solombavambahoaky zay voafidy Benenitra eto lazainy eto zao satria sy makasitraka ny zay famindrana any Benenitra ka hatao réseau farsy ny Ampania zany zahay vahoaky ny Benenitra.
Anisany sosikevitra nentin'ny deputé ny Benenitra ny tokony anomezana district any Ejeda sy Beza ary ireo no mandrafitra ny faritra faefatra amby roapolo miaraka amin'ny ampany andrefana sy Betioky. Manome sosikevitra ny député rahalahy zany be koa avy agnampany mangetaheta zany district zany district ny Beza mangetaheta zany ny Ejeda afaka mitambatra zany satria décret nge mametraka anio afaka mitambatra zany député de Madagascar izy za koa afaka manampy am'zany Beza zany tena ao anatin'ny district ny Betioky fa lehibe zany ary mahaleo tena ary matanjaka zany ara-toekarany. Ny fampandrosoana dia miaingen'ny fotony hoy ny solombavambahoaka ny Benenitra ary mangataka ity parlementa ity ny anomezana ho commune tanàna enina ao anatin'ny distrika ity. Jiolahy roa ny lavin'ny balan'ny polisy telo kosa no azo sambobelona tanimandry tsara. Jiolahy roa izay sady mpivarotra no bodoroka rongony trahatehaka mbola atao mbala sanira mbola any mandry tsara ihany. Lehilahy 4 taona no voasambotry ny polisy tao Mahajanga rehefa voaroroy tamin'ny resaka fanolanana zazavavy kely 5 taona. Ireo indray no isan'ny vaovao lehibe misongadina hoentin'ny namana vola sora veloso amintsika amin'izao ariva izao. Jiolahy roa no lavin'ny balan'ny polisy telo kosa azo sambobelona io ny vokatry ny fifandonana teo amin'ny polisy sy ny jiolana no fanafiana tokantrano roa tao Ambinanykely sy Befalafa ao Taolaniaro ny sabotsy alina teo no nitrangany fanafiana raim-pianakaviana iray naratra mafy tao anatin'izany ny tsongodia avy hatrany ireo polisy ary ny maraina ny alahady izy ireo dia efa nahazo vaovao mikasika ny toerana misy ireo olon-dratsy nidina teny an-toerana izy ireo nanohitra ireo jiolahy karaikitra ny fifampitsifirana mbola tratra tany amin'izy ireo ny antota taratasy samihafa sy ireo entana vonangalarina. Jiolahy roa izay sady mpivarotra no mpidoroka rongony no tratehaka tao Ambalasaniry any amin'ny distrika ny Mandritsara efa nisy ny fampitam-baovao momba azy ireo ary nifanehitra tamin'ny zandary avy amin'ny brigady ny Mandritsara izy ireo hafahafa fihetsika ireto olon-dratsy araka ny fampitam-baovao nitondra tanàna ampiaya ihany koa ka dia nosavain'ireo mpitandro filaminana nahitana rongony maina milanja 5 kilao sy antsy lavalela tany amin'izy ireo ny akeloko moa reto mpivarotra rongony reto ary nilaza fefa ela ny nanaovany izao asa ratsy izao nefa nampidirina ponjavonjy maika izy ireo rehefa avy nandalo fampanoavana. Mbola tany Mandritsara trany jiolahy iray mpamaky trano no voasambotra ny zandary ary efa nampidirina ponjavonjy maika araka fantatra dia izy no tompon'antoka tamin'ny vakitrano izay nitranga tao Bazaritsika fokontany sy Antanandrainy Velo any Mandritsara ny aliny 12 oktobra lasa teo entam-barotra maro no voaroba tamin'izany tsongodia sy vaovao avy amin'ny olon-tsotra tsara sitrapo no nahatratrarana azy ny herinandro lasa teo mbola sarona tao amin'ny sigara araiky amin'ny 700 fonosana fa anatelma amin'ny arivo misa sy enjato ary lela vola 2,9 sy 7 hetsy sy ariary. Pangalatra bizo rola kosa no tratehaka mbola tany Mandritsara ihany ny aliny 10 oktobra lasa teo no nitrangany alatra bizo izay mipetaka ny lalam-pirenena faharoa amby 30 miazo any Mandritsara mpanarato izay niasa tamin'ny onaona manamorona ny lalam-pirenena ny natsikaritra azy ireo ary naplaza vetrany ny andro mazopokon'olona tao Antanakely fokontany Andapiety avona tazan'ireo fokon'olona moa ireo mpangalatra dia nitsoaka tavila teo kosa ny bizo miisa 5 niaraka tamin'ny sarety sy akitondrana azy rehefa nataon'ireo zandary sy avy amin'ny poste fixe GN ao Besakana sy ny équipe de police judiciaire Mandritsara ny fikarohana dia tratra ihany ny rota amin'ireo olon-dratsy ny 14 oktobra lasa teo ny akineloka vitan'izy rola ireo ary nanambara ny namandroa izay mbola karoina. Lehilahy iray 7 taona no voasambotry ny polisy miasa ao Mahajanga ny 14 oktobra lasa teo no niresaka fanolanana zazavavy kely vao 5 taona monja ny 13 oktobra 2020 no nitrangany asa ratsy atao amin'ny fokontany Tsabingo Mahavogo Sud Mahajanga renivohitra araka ny fantatra dia piray vodirintrana amin'ny ity zaza niarany fanolanana ity antsy io lehilahy io efa nahiditra hopitaly eo amin'ny CHU Androva Mahajanga ity zazavavy kely ity ary efa nahazo ny fitsaboana saza azy. Lehilahy kosa dia nitazomina ao amin'ny braon polisy misahana ny zaza tsy ampy-taona natao fanadihatiana milohany anolorana azy amin'ny fitsarana.
vaovao anatin'izay trangam-piarahamonina izay ihany na dia efa nahazo rary ny teny anivon'ny fitsarana aza ireo mpivarotra etsy amin'ny esplanady Analakely dia tsy nanaiky ny commune Antananarivo renivohitra fa mitady ny fomba rehetra anisorana azy ireo eo amin'ny toeran'io hatrany. Araka ny fantatra matsy dia nampiakatra ny raharaha eny anivon'ny filahakevim-panjakana ny Conseil d'État ny commune Antananarivo renivohitra. Lova Ramanantso. Ny olona victime amin'izao zany dia efa anjatony mahery izahay mpivarotra sy mpiasa ao amin'io esplanade io ka ohatrany hoe malahelo ihany zahay raha zavatra efa hoe nandaniana ohatrinina fikarakarana nananganana ny toerana io dia ny mpiasa izay velominay maro be zahay no anatin'io toerana io zany ka efa hoe nahazo fandresena efa nisy didy mivoaka tamin'ny le teo aloha zany nahazo fandresena izay efa hoe milamina izay zao anefa ohatrany tsy manaiky ihany le commune tamin'izay didy mivoaka zay ka misy appel izay mbola atrehanay sisy fanjare hoe andodanana le esplanade dia tena malahelo izay zany ny dingana ataonay zany miandry didim-pitsarana fa na zany naty zany reto olona reto angamba dia mieritreritra ny anao viverin'ny ainy mihitsy tsy haly eto amin'ity toerana ity sady miantso ny ben-tanàna tena mangataka amin'ny famindram-pony mba tsy hikitika anay aloha satria tena sahirana izay. Miakatra fampanoavana ity raharaha esplanady Analakely ity. Mariko etona fanandresa izahay mpivarotra eto amin'ny esplanady Analakely tao anatin'izany. Ankehitriny anefa dia mbola tsy faly amin'izany didy izany ihany ny commune urbaine d'Antananarivo fa mbola nampiakatra ny raharaha eny anivon'ny Conseil d'État. Midika ve izany fa mbola misisika androdana hamono ny mpandraharaha malagasy ihany ny ben'ny tanàna mba hasolo vahiny tahaka ny tao mampiseho fanerena kolaka ny fitsara mijerinay ny toe-draharaha misy ankehitriny. Manantanteraka atrikasa haritra teloana etsy amin'ny pavé Antaninarenina ny randrana azy syndikaly atrikasa entin'izy ireo anangonana ireo olana ny aina ireo mpiasa tsy miankina amin'ny sehatra tsy miankina nandritra ny fotoanan'ny amena ara-pahasalamana sy androsoana vahaolana ihany koa. Fanadihadiana iarahana amin'ny namana Jemimera Daniel sy Mami Rasamuel. Betsaka ireo olana ny ainan'ny mpiasa amin'ny sehatra tsy miankina nandritra ny fotoanan'ny amiana ara-pahasalamana hatramin'izao dia mbola mahery ny iray etsy ireo mpiasa no miaina izay tsindry azo lena ataon'ny mpampiasa izay raha ny antotanisa avy amin'ny randrana sindikaly. Ao ireo tsy manana asa mihitsy fa ao ihany koa ireo lasa manao asa isan'andro ao amin'ny toerana niasany teo aloha. Potika ny avy amin'ny sehatra tsy miankina raha ny nambaran'ny randrana sindikaly androany nandritra ny atrikasa tanterahan'izy ireo. Fitarenana 70 isan'andro no raisin'ny randrana sindikaly. Paikady atao ho an'ny randrana sindikaly rehefa misy mpiasa tonga ty aminay mitaraina dia zay tonga dia mandrefa-petra manao taratasy manoratra makany amin'ny mpampiasa hoe reto olona ireto zao ny zava-misy dia manao ny fampiresahana ny akamarony hatramin'izao dia voavahy eny ny olana fa mbola vitsivitsy ihany no miziriziry ny mpampiasa zany dia ino zany dia tsy maintsy miditra dia makany amin'ny vahaolana makany amin'ny inspection travail makany amin'ny tribunal mihitsy aza rehefa tena tsy voava eo anivoany inspection travail tamin'ny herinandro zay mbola nama olo 20 mpiasa ery amin'ny zone France ery Tanjombato ery mivahana ohatran'izany dia efa amin'ny herinandro ity zareo mamany olo manomefa ny zoa ny mpiasa ilazanantsika zany tsy mitsahatra ao anatin'izay hoe mijanona fotsiny teo anatin'ny fitolomana ho an'io le resaka fijerena ny mpiasa sahirana io fa miditra mihitsy eny an'le mpiasa tsirairay izay atao amin'ny randrana sindikaly. Fa isan'ny olana iainan'ny mpiasa ihany koa ny tsy fanarahan-dalàna ataon'ny mpampiasa eo amin'ny resaka lasakemboka eny amin'ny CNAPS. Tena hitaraina ny mpiasa dia le hoe ny karamany angalana vola cotisation le 1% arotsaka any amin'ny CNAPS 1% alotsaka any amin'ny SMIE nefa zareo tsy ny sasany tsy misoratra any amin'ny CNAPS tsy voarotsaka any amin'ny CNAPS akory le vola ny sasany tsy affilié amin'le SMIE service médical d'inter-entreprise le SMIE tsy misoratra any akory izy dia lasa tsy mba afaka mandeha makany amin'ny hoe Hosty, Amity, Finesy, Ezia reny zany izy. Mandritra ny 3 andro moa ity atrikasa tanterahan'ny randrana sindikaly ity ary izy ny soso-kevitra atolotra izy ireo aorian'izay.
taorin'ny fanomboan'ny asa fandrenana ny bam na ny baropitatanandrarahany arena akibon'ny tany tao amiandro vazo ny herinandro lasa teo dia tafapetraka ihany koa ny vato fototra ny bam otsiro mandidy sy mananjary nanatosa izany tany anterana ny delegasiona ny tarahany minisitry ny arena akibon'ny tany sy ny loharanokarena stratéjika fidiny avo ravokatra Jemimera Daniel sy Mami Rasonaivo. Ao amin'ny commune Mora Feno Fiaonana distrikta ny Tsirony Mandidy no andrenana ity foto-drafitrasa vaovao ametrahana ny baropitatanandrarah ny arena akibon'ny tany na ny BAM eto Tsirony Mandidy ity. Foto-drafitrasa entina anakekezana ny vahoaka ampandrosoana ny faritra tsirairay. Tsy misy tsony ny distrikta ao adino ho amin'ny fampandrosoana rehetra atao amin'izao fotoan'izao eto a Madagasikara. Ary eo ihany koa ny hoe fanjakana manakaiky vahoaka. Karaha ho apetraka izao bureau d'administration minière zao na hoe birao ifotony misahana ny arena akibon'ny tany dia ao anatin'izay vina zay ary raha ny teny nambaran'Andriamatoa gouvernoura teo dia manambara loatra ny zava-misy ankehitriny ao anatin'ny fandraharana ny sehatry ny arena akibon'ny tany. Ka nisan'ny tanjona ametrahana izao foto-drafitrasa izao aty dia anamorana aloha voalohany indrindra ny fikarakarana ny taratasy ao anatin'ny fandraharana zany araka ny nambara teo hoe ny tsy ara-dalàna mba hiditra ao anatin'ny ara-dalàna zay te mba hiantsehatra mba mahafantatra ny tokony atao satria na inona na inona finiavana dia lavitra ihany zany ho any Antananarivo any Ampandrinomby raha vany amin'ny distrikta ny Fenorivo be na avaty amin'ireo commune 13 eto amin'ny distrikta ny Tsirony Mandidy mandeha hikarakara taratasy koa dia apetraka ao anatin'izao bureau d'administration minière zao ny sampandraraha rehetra farafakeliny ilaina ny amin'izany sehatry ny arena akibon'ny tany zany ao zany ny service ny administration minière fa mazava ho azy fa misy ihany koa ny sampandraraha iandraikitra ny resaka permis minier ary rehefa nojerena ny atao hoe arena akibon'ny tany aty amin'ity faritra Bonglave ity raha ireo atao hoe manana fahazahon-dalana ny jerena zany dia tena misongadina ao ny resaka volamena sy ny cristal. Ary zay ihany koa no ametrahana ny solotenan'ny agence nationale de l'eau aty zany mba hanamora n'izay rehetrarehetra zay. Samy azo tombontsoa amin'izao baropitatanandrarah ny arena akibon'ny tany na ny BAM vaovao izao ireo distrikta roa mandrafitra ny faritra Bonglava dia Tsirony Mandidy sy Fenorivo be ary misy 12 ireo commune manodidina samy ahitana arena akibon'ny tany toy ny Vatosoa sy Vato Sarobidy ary koa Volamena. Amperinasa tanteraka ho fanatrarana ny vina fitantanana mahomby sy mangarahara ny arena akibon'ny tany ny ministera miandraikitra izany sehatra izany ankehitriny. Totosany andron'ny zoma teo ihany koa ny fametrahana ny vato fototry ny baropitatanandrarah ny arena akibon'ny tany ao mananjary. Nanatanteraka izany tany an-toerana ny delegasiona notarian'ny sekretera jeneraly ny ministera sy ny tale kabinetra ny ministra. Fivany dia entina anatsarana ny fikirakirana ny sehatra fitsanjahana arena akibon'ny tany ary izy ity raha ho tsara tatana ary andeha mirary ny finitsy dia anisan'ny ampanjoso ny faritra Bonglava sy ny fari-piainan'ny ohatran'ny faritra Bonglava. Akoatra ny fanatsarana sy fanaraha-maso bebe kokoa ny fitantanana ny arena akibon'ny tany dia nala fahasahiranana ireo mpandraraha amin'ny fikarakarana ny antota taratasy ilaina ara-panjakana izao birao ifotony mampiseho ny fanjakana manakaiky vahoaka izao. Taorin'ny fandalovan'ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina tao amin'ny Kaskady tao Manantantely distrikta ny Tôlanaro dia tonga tany an-toerana ny ministry ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy sy ny ministry ny rano ny fidiovana ary ny fanadiovana ny 13 oktobra lasa teo nijery fotony nitsindry zay mianjady amin'ity toerana ity izy ireo ary nijery ihany koa ny vahaolana entina narenana izany. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotorzo. Ala mikitroka no manodidina ity Kaskady ao Manantantely ao amin'ny commune Sonerana distrikta ny Tôlanaro ary tafiditra ao ny alan'ny Tsitongambariky izay mitahiry arena voajanahary maro. Nojerena nandritra izao fitsidiana ifotony izao ny fomba ahafahana mitrandraka ny rano amatsiana ny any Androy. Mifameno ny ala sy ny rano iny ministra ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy ka tsy maintsy jerena miaraka ny fomba iarovana ny ala mba tsy ampihana ny rano izay tena ilain'ny faritra Androy. Misy fiandraisana goavana be ny resaka rano sy ny ala. Rehefa potika ny ala dia mihena na tsy misy mihitsy ny rano izay fantatsika fa tena ilain'ny faritra atsimo amin'izao
fahamaintany sy fotoanan'ny kere izao. Dia zay zany ny tena antondrianay ministra amin'ny raha vavy hijeran'izay fifampiankinan'ny ala sy ny rano izay fa indrindrindrindra hifampijinika amin'ny ponina ety fotony sy ny mpitatana ny faritra rovana ety Manantatelo sy Tongabarika mba ahafahantsika mitady vahaolana faran'izay aingana amin'izany fampihenana ny tsindry amin'ny ala izany ary mijery ihany koa ny ezaka lavitrezaka amin'ny fitadiavana vahaolana ara-piariana ho an'ireo olona ireo izay ny ankamaroany moa zany dia fatatsika fa manao famokarana charbon mba ahafahan'izy ireo mivelona. Tsy maintsy manisy an'izay resaka ara-piariana izay foana isika ao anatin'ny fitadiavana vahaolana nefany tsy maintsy misy ihany koa ny fametrahana lalàna zany hoe miaraka amin'ny gendarmerie pirenena mihitsy zany zao ny opération ho ataotsika mba hanesorana an'ireo olona izay manisy tsindry amin'izany faritra rovana izany. Ny ministry ny rano, ny fidiovana ary ny fanadiovana dia nilaza fa tafiditra ao anatin'ny laharam-pahamehana foezaka amatsiana rano ny any Androy, ny fijerenana ny zava-misy ao Manantantely sy anamafisana ny fiarovana ity kaskady ity sy Tsitongambarika. Ny rano dia aina ary ny fifandraisana. Ny rano miaraka amin'ny tontolo iainana dia zava-dehibe satria raha tsy misy ny fitantanana ny loharano dia tsy afaka mahazo an'ilay rano. Dia ao anatin'izay fitantanana ny loharano izay dia tafiditra tanteraka ny fikajiana ny ala ary hitantsika raha ny eto Manantatelo ny tenanay sy ministra ny tontolo iainana dia hita fa manodidina n'ilay loharano ny kaskady Manantatelo dia betsaka ny zavatra mitranga ary raha hijerin'ny olana amin'ny rano raha ohatra ka tsy misy ny rano dia tsy afaka mitondra an'ilay rano makany atsimitsika makany anosy Androy ary ao anatin'ilay fanatanterahana n'ilay ezaka vahaolana foezaka hoe afaka mieritreritra manao rano anaty sachet ary izay mijerena ihany koa ny fiatraikany ary mizara rano any atsimo akoatra ny rano na ny forage efa ho atao any atsimo ary ny fitondrana koa ny renirano nefao fitaritana ny renirano nefao any Amboasary sy makany Androy ary ny rano dia tsy natao hoe sotroina ihany fa ao anatin'izay ihany koa ilay fifandraisana amin'ny fambolena. Niaran-dinika tamin'ny mpitantana ny faritra rovana ao Manantantely sy Tsitongambarika ary niaona tamin'ny ponina nijerena ny vahaolana ialana amin'ny fanimbanany ala ary ampiroboroboana ny seapiariana izay tsy afa misaraka ho fitantanana maharitra ny arena voajanahary. Ny ministra ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovainjafy Bomiavitra Vainala Rarinirina sy ny ministra ny rano, ny fidiovana ary ny fanadiovana Voahary Rakotovelo Manantsoa. Taorian'izay dia nitsidika ny renirano Nifao ireto delegaciona ireto. Ifao izay isan'ny renirano lehibe ao amin'ny distrika ny Taolagnaro ary heverina ny hitrandrana izany amonjena ny tsy fampindrano any atsimo. Iverina amin'ny asany tanteraka amin'izao fotoana izao araka ny nahafantarana azy Andriamatoa Zanirina Rafanomezantsoa dia ny resaka afary malagasy izany. Taorian'ny fihiboana ary dia fantatra fianakaviana misa 70 no zaraina tany eny Antanandrano tetika asa izay rana amin'ity fikambanana afary malagasy ity. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotorso. Mitoy ny asa famondrana-ponina ho an'ny ambanivohitra tanterahany fikambanana afary. Taorian'ny fihiboana dia fianakaviana hatrany amin'ny 70 no zaraina tany eny Antanandrano. Taoriana ny confinement iny moa zany ankehitriny dia verina tanteraka eo amin'ny didy amanandraiky ny afary malagasy zany dia ho atomboka ny fizarana tany eny Antanandrano tany 16,000 m² no zaraina eny amin'ny olona 70 100 m² avy io tany io dia vidina 20,000 francs m² ary ho zaraina amin'ny olona 70 naloha 200,000 francs isam-bolana ny tany dia ankehitriny zany zay todika ao anatin'izay rehetrarehetra zay dia hiditra fizarana ny tany sy ny fanoratana ny tany ao aorianan'izay zay fampirarahany banky hananganana trano mba io fô fidiram-bolana tsy ray avy. Taona 2014 nanomboka ny projet Exode Urbain navita trano 300 zay eny ankehitriny zany androany zahay dia fantatray fa ny resaka mamboly ambiance ny zava-dehibe eo ny ambiance fantatray ao anatin'izay rehetrarehetra zay dia ny hoe mivola ihany zany hoe manangana andreo orinasa amin'ny terinandro ity zahay izay iarahanay ampanao gazety maro rehefa installé le izy mampiditra ny rano zay io dia amin'ny herin'ny tenanay manokana sy ny fokon'olona eny toerana sy ny fiangonana sy ny olona rehetra eo tanàna zany ny ampidirana an'le rano tsisy famatsim-boly io fa resaka fifandresen-dahatra hoe andao ty rano ty avilitsika ty ampina n'ity tuyau ty dia tonga eto dia lasa isy rano le tanàna toy izay ihany koa ny resaka jiro ara-fananganana fiangonana sy ny tsena
ka ny olona de marisika foana rehefa mety ao fidiram-bola eo am'le tanàna de ao koa zay no mitady hoany faritra partina akazobe sisa rehetrarehetra iny ny fiarahana miombonantoka inona nlay itakin'ny tsena foana moa zany mitakina rehefa resabola ny resahana de ifanetana ny fokon'olona zay tsy mora le dide manandraiky rehefa efa nanomboka ny fifandresen-dahatra mba ho tonga any amin'ny resaka fampandrosoana ny faritra iny 160,600 mètres carrés tany ao tanan-drano no vidiny tany io fa tsy nangatana na tanin'olona de vidina 20 000 francs nandritra volana maromaro nando cotisation 200 000 francs avy miparticiper ao anatiny de hosoratana ny tany atao anatin'ny fotoana fotsy ho zaraina. Manome lanja ihany koa ny tontolo iainana ny fikambanana fary amin'ny fanatanterahana tetikasa. Anisany fiovana entina ny fanatanterahana fambolekazo eny amin'ny toerana mandray ireo mpifindra-monina ao Soanedana na Ankazobe. Ao anatin'ny fambolekazo ny tsonay an'ireo mpiara-miombonantoka rehetra toy ny herivelona rehetra zany ary efa namaly an'izay filan'izay ny avy eo amin'ny Scout de Madagascar ny resaka mahakasika ny FJKM ny toerana fokon'olona ny toerana ko mpitiavana atao amin'ny exode urbain zao zay de efa hanomboka hanao an'le lavaka mba hanaraka fenitra an'izay fiarovana ny tontolo iainan'izay satria tokony ho tsapany rehetra fa sarobidy loatra io azo ary tena lova tsy maintsy apetraka ho an'ny taranaka io mba hisy hivatana andreo taranaka après 10 taona 20 taona 30 taona de zay zavatra jerena. Nanamafy androany ny mpitarika ny afary malagasy fa tsy miaraka amin'ny antoko politika ary tsy manana politika ny fikambanana afary saingy manohana kosa izy ireo ny politika akapoben'ny fanjakana ary mifanindran-dalana amin'izany ny tetikasa tanterahan'izy ireo. Mbola anatin'izay vaovao mahakasika ny fiarahamonina izay hatrany tetikasa sy tanjon'ny fikambanana Masoandro Mody ny anorina ivotoerana ahafahana mandray ireo zokiolona sy hitaizana azy ireo eny Akady efajoro Andorano fotsy misedra olana nefa ny fanaterahana izany amin'izao fotoana izao ko anaovan'izy ireo antsoavo amin'ny tompon'andraikitra Jemima Radaniel sy Mami Rasonaivo. Toerana mahafinaritra antampokavoana ahafahandreo be antitra miaina am-pilaminana sy ampitoniana ny andro avelomany no eritreretin'ny fikambanana Masoandro Mody ho tanterahana sy apetraka ho an'ireo zokiolona. Misedra olana nefa ny fanatanterahana izany amin'izao noho ny mbola tsy fahavitany ny terrassement izay fifanarahan'ny commune Andorano fotsy sy fikambanana Alzheimer Masoandro Mody noho ny fanomezana ity fikambanana ity tany anorenana sekoly eto an-toerana. Sahiran'izay amin'ny resaka terrassement satria nisy fifanarahana teo amin'ny commune sy ny Masoandro Mody ankehitriny le izy mbola tsy tanteraka moa. Ny antony nahatonga ny fifanarahana moa zany arak'izao hitantsika atao afara zao misy sekoly zay tafala ao anatin'ny tany Masoandro Mody. Izy io de fiangavian'ny ben'ny tanàna teo aloha no antom-pisian'io sekoly io tamin'ny andro ny fitondrana Rajonary Mampianina de nisy fanampiana avy any amin'ny fanjakana hoe misy anjaran'ny commune Andorano fotsy sekoly ka raha tsy mahita toerana ianareo izy de voatery tsy maintsy lasa ny toerana hafa io sekoly io de ny fampiraharaha tamin'ny Masoandro Mody ny ben'ny tanàna hoe efa mba nanome anareo de mba omeo ndray zay fa ho lasan'ny olona hafa ty sekoly ty. De rehefa mifandinika moa mpikambana zany de hoe ny zokiolona aza asoavina ve de maika fa ny ankizy de ny fanaraka ny mpifikambanana fa de omena ny commune ny tany miakandrefana ahafahana manao an'le sekoly. De nisy fifanarahana ny fanaovana tao hoe andraikitry ny commune manalefaka ny taratasy zay karakarain'ny fikambanana de manao ny terrassement anaovana anorenana ny centre. De ny commune teo aloha moa nisy tsy fahombiazana teo nisy problème zany le maire teo aloha de maire intérim no tantana nandritra an'izay fotoana zay de tsy nanam-pahefana izy nanatateraka ny zavatra io. De rehefa taty aoriana moa tonga ny maire vaovao de mba nitaraina tany aminazy indray zay am'le resaka fitohizan'ny fifanarahana de nilaza moa izy ireo fa hoe tsy manana an'izany taratasy fifandrapahefana zany zay. De nefa ny maire intérim teo aloha nanamafy taminay mihitsy fa hoe nanao taratasy ara-dalàna zay ary le taratasy moa de eto am-pelatananay amin'izao fotoana zao. Ka rehefa niona tamin'ny maire amin'izao fotoana zay de niteny izy hoe na izany na tsy zany aza ozy izy ho ampiko nareo fa ny commune aloha amin'izao fotoana zao de tsy manam-bola.
de miandro zany zay masoandro mody nefa efa mba ela le fifanarahana natao a efa tena ny mpanohana anay zany zao a miverina satria aiza ozy izy nitoerana anaovanareo an'le trano fa ny terasomanareo raha tsy vita de efa misy anankitelo zao mpanohana tonga teto nefa de navotsitra daholo no tsy fahavitan'le izy dia mba manahitra ny sain'ny commune zay. Lasa toerana fanaripako ihany koa eny akady efajoro satria de fako mivangongo no tazana eo ampidirana amin'ity toerana ity. Reto fako reto zany avy amin'ny commune Andorana fotsy sy avy amin'ny commune Karaobato de ny commune mihitsy zany no safidy any toeran'io hoe atao eo le izy. Nanombonomboka tany amin'ny atsasaky ny taona 2019 tany nanomboka nisy an'izao. Eo amin'izay resaka fahadiovan'izay hatrany de tsy manana toerana ivoahana ihany koa ity sekoly EPP miorina eto amin'ity tany ny ONG Alzheimer masoandro mody ity. Vita le sekoly iny misy kabine ara-dalàna tamin'izay fotoana fahavitany zay kanefa zao izy nasorona de napetraka any amin'ny commune le izy ny solony nefa mbola tsy ao de voatery le ankizy hiditra ndray zao le ankizy de aiza ndray ireo ankizy ireo ny anao maloto de mba miangavy ny commune sy nany be ny tanàna hoe mba taterao re le AVC fa de mampalahelo fa manao malotoloto eny amin'ny tany masoandro mody eny le ankizy mpianatra. Manao antsoava amin'ireo tompon'andraikitra araka izany avy amin'ny fikambanana Alzheimer masoandro mody. Lafy ny kolotsaina tsiraikitra ny fampisehoana zay nokasaina amin'ny tototsaina omaly tany manakambahiny any amin'ny district Ambatondrazaka ny tarainy ireo mpikarakara lanonana satria dia efa tamin'ny ora farany vao noferana no fanatotosana izany kanefa dia nisy ny fahazondalana samy hafa efa azony izy ireo. Tatitra ny vaovao Danio Janisia avy any Ambatondrazaka. Matsiaro atao ankilabao ireo mpandraraty amin'ny faritra loatra amin'izao fotoana izao araka ny nambaran'ity mpikarakara lanonana ity satria dia nisy ny fampisehoana izay saika nokarakarain'izy ireo ny alahady 20 oktobra lasa teo ary efa nisy ny andana tohatra narahana fa saingy tamin'ny ora farany dia norarahana izany. Ny antana tohatra rehetrarehetra fangatahana izay natao ary isorana ny tompon'andraikitra rehetra izay nanome izany alalana izany hatrany amin'ny farany ambany ka hatraty amin'ny aty ambony aty saingy tamin'ny ora farany vao nanapa-kevitra ny tompon'andraikitra ambony indrindra eto amin'ny faritra eto amin'ny préfecture n'Ambatondrazaka raha ny marina kokoa fa tsy anome fahazon-dalana. Ny mampalahelo raha tany amboalohany nametrahana ny demande na autorisation no efa nisy ny filazana fa tsy azo atao io de nijanona izahay. Fandraisanay azy amin'ny mampandraraha ny tena fanampitena mampandraraha zao ary mampalahelo izy. Manoloana izany dia manao antsoavy ity mpandraraha ity. Mampanantena vahoaka n'Ambatondrazaka izahay fa mbola isy ny fotoana ahafahanay manome tsara indrindra avy aty aminay anorenantsika an'iny andro androany iny ary de mba miantso ihany koa ny tompon'andraikitra zay afaka hitarainana fa raha toy izao ny anaovana mpandraraha de potika mpandraraha kanefa miflo milaza fa anohana mpandraraha ao arinan'ny krizy kanefa raha izao mitranga de potika tanteraka izay mpandraraha. Marina moa fa dia vola valo tapitrisa ary no efa lanin'izy ireo tamin'izao fikarakarana fampisehoana izao anefa ny sasany dia mamory olona mihoatra ny 300 isa tsy misy mibedy araka ny fitenin'ny tanora azy zay ary dia tojerim-potsy ny salan'ny mofinjaza. Vaovao-ny finoana tsy miova ny fampianaran'ny fiangonana katolika mikasika ny fanambadian'ny mitovy fananahana. Teny nataon'ny Papa François maromaro no natambatambatra ary novana ny heviny ka novoizina tamin'ny fahitalavitra. Izany ny fanehoan-kevitra nataon'ny kardinaly Tsarazana Désiré manoloana ny Elisabeta aorian'ny famoahana oronatsary 12 segondra izay nilaza fa makatoa ny fanambadian'ny lahy samy lahy na vavy samy vavy ny Papa François. Fanadihadiana iarahana amin'ny namana Volasoa Ravelson. Nanabatambarana ny teny nataon'ny Papa efa ela be momba ny fanambadian'ny lahy samy lahy na vavy samy vavy. Zany hoe notapatapahana ireo tenin'ny Papa ireo dia natambatra mba entina hanapirofo fa efa ken'ny Papa ny fanambadian'ny sivily amin'ny lahy samy lahy na vavy samy vavy.
nisy koa dikateny iniana notosoina avy amin'ny teny espagnol teny nitenenin'ny papa rehefa nadika tamin'ny teny italiana namoana ilay documentaire taiza no nakany ireo tenin'ny papa ireo tamin'ny interview maharitra adiny ray sy fahefany nataony mpanao gazety mexicana antsoina hoe Valentina Alazraqui tamin'ny papa efa 20 volana lasa izay ary efa nivoaka tamin'izany fotoana izany amin'ny teny espagnol ny nahagaga tamin'izany fotoana izany zay rehetra nahita sy nahare anio resadresaka nataon'ny papa tamin'ny Valentina Alazraqui io tsy nisy taitra ka nilaza hoe ekeny papa ny fanambadiana sivily amin'ireo homosexuel midika fa tsy nisy zavatra maneho an'izany tamin'io resadresaka nataon'ny papa io fa sombitsombiny tamin'io resadresaka zay maharitra orairay sy sasany io no notsongatsongaina araka izay tiavana azy dia narafitra anaty fehezany teny vitsivitsy zay maharitra 1 sekondra monja ka nanova tanteraka ny hevitra tian'ny papa lazaina mampitenin'ny papa zay zavatra tsy nolazaina koa faire dire au papa ce qu'il n'a pas dit nampina amin'ny sombiny tamin'ny interview nataon'ny mpanao gazety tany ambony avion tamin'izy niverina avy any Rio de Janeiro sy interview hafa nataon'ny papa dia rehefa izany teny fohy natabatambatra reo no nentina hanapolofoana fa hoe zany no hevitry ny papa ary natao mahoraka eran-tany koa mazava ho azy fa tsy ny fanambarana mivantana nataon'ny papa tamin'iny andriny 21 oktobra iny io fa montage ho ny teny mahazatra antsika famitahana havolenta manipulation médiatique ary mananantsika ny fotoana amin'izao alina izao dia nilafy ny fanatanjahantena vaovao avy any ivelany rehefa tody faharatrana nandritra ny herinandro maromaro ilay lohalarana belza Eden Hazard izay milalao ao amin'ny Real Madrid dia iverina ilalao indray izy raha Pichol tafiditra ao anatin'ny listra navoakany Zidane eo amin'ny lalao ho an'ny Ligue des Champions andeha ivahiny any Allemagne ny ekipan'ny Zidane Rampitsoal. Hiditra amin'ny andro faharoa sady ny Ligue des Champions raha pitso ka ho an'ny Real Madrid dia andeha hanafika any Allemagne izy ireo ifampitana amin'ny Borussia Mönchengladbach iverina kianja ary ilalao Eden Hazard rehefa totry faharatrana nandritra ny herinandro maromaro tsy ivona fa tamin'ny andro voalohany dia resin'ny Shakhtar Donetsk tamin'ny 3-0 ny Madrilène ka raha Pichol dia tsy maintsy mitady fandresena ny Espanyol raha tsy izany dia ho ratsy ny toy ny faninanana aza lazaina ho tombony araka izany ny fiverenan'ny Eden Hazard amin'ny lalao eto ary indrindra fa i Sergio Ramos izay mpilalao afaka hiantoka ny firaogatena ny Espanyol fikaritra mantsy fa tena sahirana tokoa ny merengue rehefa tsy milalao ity kapiteny izy ireo ity. dia iny fanadidiny ihany koa tompolasy tompoko vavy no ametrariko ny veloma ho amin'ny manaraka indray isaorana ianao tany tokantranontany nanaraka any vaovao hatramin'ny farany isaorana ihany koa ireo namana teknisianina sy ny namana rehetra mpanao gazety nanangona ny vaovao tamin'ity androany ity manome fotoana indray ny tenako amin'ny manaraka veloma tompoko.